tacikia za misari i za tam zona bozuanya mzani fa mi fana na nyam miza na faiza malo ije tu tanura i tacikia misari i ire tu na tatira ka fifa na na ne ku ize reo wandu pianata tina wa fe izani mercantile exchange izani rehefa miresaka izay ihany isika manomboka mahazovany eto amintsika amin'izao fotoana izao ny varotra zay porsa iraisam-pirenena izay manome sehatra ny mpandala ny tontolo ny fitrandrana renakeaa sy ny famokarana mercantile exchange tsy mora nefa ny fikirakirana eo amin'ny borsa mety hitondra tombotolobidy zany anefa koa mety hiteraka fantiantoka ho an'ny firenena malagasy toy izao ny fanazavana solosaina na finda misy antirnety any di ampidirany eo amin'ny vovonana misy reo varotra rehetra tafiditra eo amin'ny borsy iraisam-pirenena efa azo atao tsara io eto amintsika efa misy amin'ny arara amin'izao ny latsabidy ampiasaina amin'ny tontolon'ny borsy zany hoe itilizy a dia maka somy anakiraeta anao zany hoe maka taopo anakiraeta dia maka ra anakiraeta de tonga de mamely prévision tsy mora nefa nikirakiry zany mila faiza manao sy fandarina lalanina ny fitirana odisety ty antotanisa maro tsy matsifihezina ty zao somarisque satria mitsony 30 dity 70 de omilamely izao za misy azomatra misy any mandeo achar mavanty mano aloanaza zany matao hoe analyse technique fa misy koa natao hoe analyse fondamentale resaka information fotsiny traité information politique information économique information sociale zany hoe mila mijery vaovaofoana zany aloha satria tena influence individnetana lesle zavatra mitsaa mbola mihitsy nikirakiry zany eto amintsika fomba ray ane fa ny fametrahana voka teo amin'ny borsa iraisam-pirenena ahafahana mitazona ny vidinetana araka ny sangabidy eo amisehatra iraisam-pirenena avonivary izao karate ivarotra amin'ny variny a amin'ny volana janvier ohatra hoe dimanjatsy arivo ny klab varo fa mivoleny androany dia raha te hiaro amin'izay prix zay izy dia afaka miditra ti amex satria aty amex mety rahapitso tsika dia efa mahita an'ny vidimbary hoe dimanjatsy arivo dia efa afaka mihitsika la contrat na vary ty amex azonareo fa raha tonga janvier ka nylatsaka fitonjato arairana ny vidimbary teny tsena dia mahazo tombony izy aty amex manatiny mpanarara zany ny borsa raha mivetsara ny fikirakirany zany saingy tsy lavitra ny ankoa ny fatiantoka atreto ola taraiky isika raha resaka fametrahana sy fikirakarana borsy loatra amin'ireo firenena mandroso izay makasika ny vavao amin'ny teknôlôjia vavao mivadika vavao afaka isika tsy anaiky ny politika ny fananantany izay voalaike ny fanjakana farany teo nysy na ny sehatra ivonana ho an'ny fananantany avy eto madagasikara izay vondrona ny tamin'ny samy